Ben'ny tanàna. Ireo hamelona ny tantara, Solofo, Tahiry, Hery, Eddy, Domoina, Eva, Simonety ary Sahondra. Eny ary tompoko. Ah, voalohany indrindra moa izany dia miarahaba anareo rehetra eto ah. Vory lanona marobe. Dia faharoa manakaraka an'izany ah, araraotiko ny fotoana ahafahako miresaka aminareo eto sy mitafatafa eto izany amin'ity androany ity. Hoentiko hisaorana anareo rehetra izay nifidy ahy. Ho mera eto amin'ny tanànan'Ambatomanga. Ie. Dia fisaorana eram-po eran-tsaina raolona. Tena fantako hoe mbola mamim-bahoaka eto aho ary tena mbola napetrakareo tamiko ny safidy amin'izao mandat faharoa izao. Eka fa dia hitako ny hetahetanareo aho, efa voaraiko aby ireny eritreritrareo sy fitaitainanareo ireny fa Ho tanterahantsika izany ary ho ataontsika tsy manam-paharoa tokoa ny tanànantsika e! Ie, ataontsika mandroso be Ambohimanga dia ataontsika ataontsika aty amintsika ny mason'izao tontolo izao e! Sa manakory? Ie, dia izao raolona a! Ity resaka anankiray ity izany karazarazan'ny Mbola tsy fahita ihany. Dia dia tsy hoe tsy fahita koa moa ilay izy fa somary hafahafa e! Fa mino aho fa tsy hanome tsiny ahy nareo fa ahy moa raha olona olona mpiasa be boton'anatra aty dia tsy mba haiko ilay resaka mihodinkodina sy miolakolaka fa tonga dia Hainareo moa zany Gamera fa mbola tokan-tena e! He! Hatramin'izay dia nareo vahoaka eo ambany fitantanako foana no atao hoe ankohonako izany, ankoatran'ny fianakaviana sy ny ray aman-dreny. Fa ny andriramandry sy ny izay mbola andimby mbola tsy misy ko. Fa izay indrindra no mahatonga hoe hiresaka kely izany androany. Dia araraotiko amin'izao maha vory lanona be anareo izao moa aho koa moa sady manana fotoana ankoatry ny androany dia atambatra eto izany ny fisaorana sy ny fankatelemana sy ny fiarahabana sy ny sisa Aoka rehefa vita moa izany lanonantsika eto dia misy zavatra ho zarazarana kely amintsika kely kely ilay izy izany hoe fifaliam-po avy aty amiko manokana noho ny fahalaniako Izaho Ngiame Ramanampy eto amin'ity tanànantsika ity dia hizara kely an'izay ahay rehefa vita ny fotoana. Fa ho tohizako kely ilay resaka teo fa tapaka moa ilay izy a! Fa ny tena marina izany a, za tsy mbola manambady. Ie, za nefa mbola eritreriny ihany satria 38 taona aho izao. Dia izao ro izy. Nareo ro ampisafidianako de ako ao birao foana zany manomboka am valo a ka hatramin'ny 11 de am roa ka hatramin'ny efatra hariva de amreo ora reo zany a afaka mba milahatra ao nareo raha mba misy zany terem-panahy ka mba ohatran'ny mba mba mirevirevy ahy de tsara e atao mahamenatra eny tompoko. Mba saika hanontany kely raha mety. Ao Messi Razafitsitononina miresaha anao fa tsa maninona. Ny saika hanontaniako anao hoe anao tokoa moa izany mbola tsy nanambady hatramin'izay? Efa nisy ihany fa rava maina e! Zany ô! Za tsa sitrapon'Andriamanitra de. Aoka dia mahita e! Eny tompoko fa inona no atao zany? Ka saika mba hanontaniako aloha. Karazan'olona ohatrohatry ny ahoana aloha ilay mety aminao? Haiko Aleo manontanontany foana ko. Haiko ko moa rangaha ty maro vavy be ko. Ka zay indrindra mantsy le aleo de tsy afenina ny hafa arangaranga. Aa aa. Sao de mbô aty aminay ko. Zay ngambany de miankina amiko ihany fa aro misafidy ze mba metimety amiko satria Tsy maintsy mbola zahana kely ny toetrany, jerijerevana aloha hoe mety amin'i Amera sa manakory vao afaka manapa-kevitra. Dia faramparanako ihany ny fotoana satria mbola ela lanonana tsika asehatra eo a. Fa izao zany zavatra mba teneniko, le olona ilaiko a, olona mbola tsy nanambady aloha na nisara-bady. Henontsika ve zay? Faharoa, mba olona tsy vao niteraka, tsy hoe teraka tsy nanambady ireny zany de hoe ino mère célibataire moa zany, zany ny filaza azy, tsy ilaiko koa ireny. Miala tsiny aminareo izay ao anatin'le cas a, fa mbola azon'ny anjara tandrify anareo foana nareo fa Ngamera aloha zany de zay no tadiaviny hoe mba olona mba mbola tsy nanambady tany aloha tany a, olona mbola tsy niteraka koa. De fahatelo farany a, olona mba mivavaka, ie zay zany mba ilaiko, fa de faranako ny teniko a, fa efa reo tompon'andraikitra mpisakafo anareo. Efa fa ako aloha andeha a! Dia ataontsika nofon-kena mitam-pihavanana ity satria aho mbola hamonjy ny fivorian'ny délégué sy ny maire ary Antsirabe dia tsy maintsy mandeha izao ihany ahako fa dia zay ra olona e! Eh eh eh! Ho aiza iny? Avy e! Andray ve fa anao mihitsy ho aiza? Ako le hanambady an'ingahy mera. Ah! Fa angaha moa to dia manambady? Toko vao safidiany? Sady toa metimety be vao maraina. Ieko, aho zao efa tamin'ny firy no teo? Sahirana mihitsy ianao nanao an'izao koa. Dia izay ny lokomena, didy mananjara, tanam-voa. Za nanao kapa angaha? Tsy adinoko fa koa efa maika. Mihamera tsa eo. Ah? Amin'ity andro vao anao kosa mandainga ka. Tsa eo izy fa lasa nivory. Zao any vao amin'ny enina? Any amin'ny inona moa? Cénacle moa? Ie, any amin'ny Cénacle any izy dia afaka ampitso vao mody. Fa angaha androany tsary le hoe mifidy vady hoe ho an'azy indray? Toko tsa mbola mivoaka ny peta-drindrina. Fa angaha koa misy an'izany indray? Ary ianao dia tena tsa naharaka an'le kabarin'ingahy mera ka. Sady zay ianao maraina dia maraina dia efa tonga aty. Ka matahotra sao de songonan'ny sasany ko. Ataoko voaray aby ze tonga ao e! Ka mihitsy no tiako hoe mba ho hitany voalohany. Sady tsara ety fa any amin'ny biraony, eny amin'ny commune. Kay ve i? Anareo ve hanao vadin'ingahy mera dia ny biraony ary tsy hahafantatrareo? Ka le eny koa any feno varavarana be dia be dia tsary hitako hoe le hidirana Dia moa. domodomo tsirairay fa tsy maintsy hitanao ao ny hidirana. Ka ny ahy koa le ingahy mera voan'ny fo no tiako ho hita. Ianao koa dia efa mila voatsiary ka. Efa hoe tsa ao ahy izy. Dia ahoana re izany? Any efa efa niomana ery. Hitako amin'izao paozinao izao mihitsy ko. Fa ny saika hanontaniako anao hoe anao ve mba nandia fianarana zany? Hoe nandia fianarana manakory? Hoe firemako. Ako re nianatra teny an'ny teny an'ny EPP Anjabozabo dia sefa avy eo aho afaka cepe. Dia tsa nanao intsony izany ianao? Vitako. Ohatran'izay ny tsa hahalany anao ko. Raha ohatra anao manao an'irony cours accéléré irony moa, ny an'i Yamera manko olona mahay fianarana no tedaviny hiara-hiasa aminy. Any hoa naheno an'ilay kabarin'i Yamera fa anao ohatran'ny tena manitatra be e. Izy tsary niteny hoe mila vehivavy nianatra be. Ko olona tsa mahay n'inon'inona ve hiaraka aminy ao anaty birao? Fa aia koa moa izany no aminaniana hoe ako tsary mahay n'inon'inona e? Ka anao CP zany ro nijanonako. Fa re CP fotsiny no ananako fa ama haiko. Voaisako aby izao nareo eto Ambohimanga rehetra ambakan'ny biby fiompy. Ka sao dia ataonao fa an'isa olona ary ny nangalan'ny gamera anao? Ianao ve izao mahay miteny frantsay? Ia moa izany ry vazaha ho resahako eto Ambohimanga? Ka rehefa misy vazaha tonga aty ireny dia tsy maintsy miresaka ianao izany? Ah mahaiko. Ah zao maona ma inona moa ty le bonjour? Fa nga bonjour ihany no tenenina rehefa ohatr'ireny? Sy ny au revoir-ko. Atahorako anao tsa ho lany première dame ka. Nao koa ohatrany hoe manebatebaka ahy ery nefa tsa anao akory le ingahy mera. Ko ako ara ty tsa resy lahatra mahita anao ko mainka ingahy mera. Ako any tena original be e. Tena fantako mihitsy hoe dorentsa mihitsy ianao fa tsa lany hoa ianao, ny anao lokomena toa atao eny amin'ny tarehy indray ko. Aa fotsy loatra ko. Fa zay ve no tena hatongavanao aloha fa koa mbola hanao zavatra, ohatran'ny mandany fotoana. Ho ahy re no nanohana ny antson'ingahy mera hoe zefa firy tsara moa le izy iny. Efa miteny anao ho'a eny amin'ny commune mandeha fa tsa aty e. Eny ary moa izany fa dia hody aho izany rehefa hoe tsary ao izy e. Orline a! Tety ô! Aiza nareo? Aty izay! Ray mbola manamboatra zezika. Fa nga mbola tsy tafavoaka ihany le zezika ankeo i? Aa. Reto koa any de midoroa manao zavatra mihitsy. Ka anay koa mbola hanatsaka. Adray! To mbola eto am-pamoahan-jezika marina reto? Zezika be dia be ne reto e! Hitako. Ee. Firy sobika no taomina amin'ireo Zao aloha an, misasaha kely vetivety dia ndao aloha hiresaka aty an-trano. Haingana. Misy zavatra maika dia maika ilana anareo. Fa misy inona ry dada? Misasaha aloha dia miakara ary ambony. Koa dia maika ery. Azela zela! Ndao akia, ndao ary e. Hay nasian-dry an'ilay siny teo. Io, eo amin'ny sisiny eo. Efa mena rano ve le kisoa tao? Aa! De setreo omeo rano ireo kisoa ireo fa maty ketaheta ao ny andro mafana dia mafana. Zay aloha mba atao indrindra. Malakilaky! Hoana e! Ie, tena resaka matotra ity resahako aminareo roa ity a. Petraha aloha eo. Ahoana izay? Nisy le fivoriana nataon'ny ingahy mera le voalahany iny tamin'ny maly tery amin'ny kianja tery. Haka vady hoe izy. Ie, de zao ry fandehany. Izy zany tsy hoe Marina fa ny vady moa safidin'le olona tenany fa zavatra nahagaga anay teny ary tena nampitolagaga ny rehetra dia miankina amin'ny vahoaka hoe no vady omena azy izany hoe ny vahoaka no manolotra vady ho azy ka sao dia mbô anjaranareo fa nareo roa izao ro lehibebe ato amintsika ato. Efa taonan'ny tokony hanambady ianareo sa tsy vonona? Zay Kaline a! Dia vady atolotra ve zany sa hoe ahoana? Ka sao dia mbô anjaranareo kosa ko iza no mahalala ko ny fanambadiana io ange anjara sy lahatra e! Ka Sao zany dia tonga ny ingahy fotoana? ingahy mera zany ange ry dada olona ambony? Dia inona ny olana raha ambony? Dia anay mavo ranjo be tony ve dia ataony inona? Aa! Nga moa dia ho mavo ranjo izao ianao no hiakatra any kosa fa mbô mikarakara tena ary izay mihitsy izao ro tiako ho resahana aminareo roa. Mba mihetsiketsika amin'izay manomboka izao. O korodety a! Toa mihanana fotsiny. Tsara hitako izay tenenina amin'izany dada. Eh, tsa hita o kory fa nga tsy hanambady? Dia hitaonjezika sy hamaha kisoa sy hiandry omby foana ro atao raharaha? Koa anay mbola tsisy vonona. Sady tsara nieritreritra an'izany mihitsy anay. Aa dia manomboka izao izany ampidiro ao amin'ny saina amin'izay e! Fa sao dia mbo anareo ro anjara ingahy mera? Ny ray aminareo roa moa izany e! Zay ka! Aza mifanilikilika eo fa samy mihetsiketsika. Efa hoe mbola tsy vonona anay ko raha vonona amin'izany ve anay tsy efa nahita ankizy niaraka taminay dada o! Ka ny fahitako aloha efa taonan'ny tokony hanambady ihany ianareo roa e! Fa mila anareo mihetsiketsika, ho atitra eo any! Ah zay de miteny. De ho akory e? Mazoto sa tsy mazoto? Fa ahoana aloha ny fahitan'i dada an'izao paozina izao ve mba mety amin'le fepetra takian'i Gamera ihany e? Mety ho lany ihany ve? Ka io miankina amin'ny fihetsiketsehanareo fa tsy misy hoe paozy mety sy tsy mety izany fa rehefa mihetsiketsika nareo a, mety foana, sahaza azy foana io ary tiany foana. Ny ahy ange le ho afa-baraka mihitsy ny halako e! Tsisy an'izany ry Dety a! Alefa aloha ko iza no mahalala ko tsy fantatra sao dia mba izay ro tendrin'Andriamanitra ho anjaranareo amin'ny fanambadiana. Fa angaha moa izany misy an'izany fepetra izany? Izy aloha tsy tena namoaka fepetra be e! Fa ny azy fotsiny hoe tongava daholo a ze vonona sy manam-paniriana dia eo amin'izay izy ro misafidy. Izy ange ro misafidy e! Kay vy! Ie! Ndao kia andramana. Zay nge hoa! Tsapatsapao any aloha fa sao dia mbô anjarako. Rehefa tsy avy e tsondroky. Zay mahitsy. Dia vidianan'i dada akanjo zany anie amin'ny lakamisy sy kiraro. Zay aloha ry tsy tsy maintsy ho atao zao amidy angamba le kisoa vatombatony ao hividianana akanjo sy kiraro ho anareo roa. Dia reny koa hono an, mila pomety, le ahosotsosotra amin'ny tarehy reny zany. Asa ko! Nga moa dia tsy maintsy ho zay? Zany no fanaon'ny olona amin'ireny ry dada a! Tsy ohatran'ny aty ambanivohitra fa misy an'ilay kiosotrosotra ireny atao. Eny ary e! Ie, zay zany fa de samia mihetsiketsika manomboka izao. Zay zany ry tanjona zao hoe vadin-gamera. Mandroso, mandroso ianao. Eny tompoko. Za, asory, esory le kapa, esory le kapa. Esorina ve? Esorina. Dia mitorina miditra mankaty. Mitorina, mitorina. Ko tsy hianjera ve tompoko? Mitorina. Hay. Mitorina. Ohatr'izao? Ie. Ohatran'ireny foza orana ireny. Mitorina, mitorina. Eo! Mitodika amin'izay, mitodika. Zay. Tsy, tsy mipetraka eo ambonin'io poufy io fa mipetraka ambany, ambany. Eto? Eo. Efa hitako, efa fantatro. Eny tompoko. Na dia mbola tsy miteny aza ianao, efa fantako. Hum. Fa efa fantatrao zany ny hatongavako? Ie, ambarao. Kozy ianao efa fantatrao. Ambarao fa fantany masina. Aza manangan-dohalika ianao. Tsy mety izao. Fa ahoana ihany e? Izao, firetaka tsara. Hay. Ambarao le olanao. Izy moa zany tsy olana e, fa ohatrany hoe zavatra mampime ihany, nefa ny zay mihitsy no atonoko aty aminao aty, fa ialana tsiny aloha ny. Aty amin'ny masina tsisy tsiny. Ie, efa fantatrao angamba ny Ingamera le mitady vady. Haiko tsara mihitsy. Ie, de tena marina zany. Ianao zany te ho vadiny? Mba te ho vadiny aho e, zay no tena izy. Inona izany no tena tianao? To dia izy no hiteny hoe tiako ianao sa ianao no handeha ho any? Ah, raha ny tiako aloha dia mba izy no hiteny. Izy no hiteny? Satria manko hitanao ihany ilay fepetra nomeny e. Hoe izy tsy tia olona efa nanambady, tsy tia olona efa lehibe. Betsabetsaka ataoko tadidinao ireny ilay nikabariny ireny. Dia nefa zahako izay mihitsy. Nefa izy aloha izany ty tsoriko aminao fa tena tiako izy a. Moa za koa mba te hanan-karena, mba te hanambady azy e. Oa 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 oa. Hum! Haintsika izany! Lasanao io! Lasanao ny amboara. Nefa ny be dia be ny tovovavy eto amin'ny tanàna mbola tsy manambady sady tsara tarehy no no ao amin'ny ilaivany azy. Haintsika ny manamboatra ny fon'i Amera. Izy no midodidody mankany aminao. Eny ary dia efa matoky anao aho aloha fa Mahazo matoky izay mihitsy anao. manko no andanako aty satria nisy olona niteny tamiko hoe hoe Rakotroka mahay manamboatra vintana. Tsy diso safidy ianao, na maty aza haintsika ny manangana azy. Zany ve? Ny anadahin-drenin'ny mamanao zao lehilahy. A? A? Lehilahy hoa. Fa ataoko. Fa ataoko lehilahy izy e! Humm! Eny izay mihitsy no tiako haverinao izay hoe lehilahy izay, say dia efa misokatra ny vintana anao. Ay! Za io manko efa nanambady dia nisaraka. Zay ary! Efa hita masina. Nasian'ny olona fandika ianao. Amin'ny alina ianao tsy dia matory. Ie, izay mihitsy aho. Ho any ho an'ny moka a! Eny tompoko. Izany rehetra rehetra izany azontsika arenina. Raha vonona ianao. Vonona aho ka, matoa anaka aty aminao dia tena vonona aho. Zao ary a! Alao aloha amboariko ireto karatra ireto. Akipio ny masonao. Akipio. Akipio tsara. Dia mitodia ary amin'ny zoro firarazana ary. Aiza izany? Eo mitodika mianavaratra fotsiny e. Dia akipy ny maso. Akipio. Ie. Any. Zao. Mangina amin'izay. Any ianareo razana. Tendrombohitra 15. Masina ozy. Mianatsimo. Nareo rehetra rehetra. Ao zay. Ao, ao. Tsapako, tsapako ozy, tsapako, hitako ozy. Nirata amizay. Nirata. Efa tonga teo izy. Feona tanora kely. Sady mievina izy mahatsiaro. An? Mievina hoa izy. Mievina ingahy-mera. Dia tonga teo ahoana? Tonga teo izy fa zao. Ianao ve zao afaka maka ny sarin'ingahy-mera? Maka ny sariny? Ie, na singam-bolony. Zay izao vao mbola dinihana hoe ahoana ny hakana ny sariniko. Fa tsy maintsy azoko ny sariny raha izay no takiana. Mila ny sariny hanaovana an'ilay fanainga lavitra. Hay! Na le sariny tamin'ny propagandy ireny aza mety. Mety ireny? Ie! Ie, mbola misy any amin'ny peta-drindrina Na raha manana t-shirt any ianao dia vao maika mety. Ho ento maka aty dia hamasinina, iny foana no ataonao akanjo mandry. Kay! Miara-matory amin'i Amera izany ianao. Eny ary, ao fa tsy maintsy ezahako izay zavatra teneninao e. Dia reto, reto an! Ty, ty rano kely ty an! Vao tonga ianao dia mandro amin'ity. Atao avy any an-doha mankany an-tongotra. Dia ampy ve ity tompoko? Ka tsy hisotroana anie iny fa atao amin'ilay rano androanao e! Hay! Ie! Dia ity vovo-kazo kely ity an! Ataonao ambany lela rehefa andeha hiresaka aminy ianao. Ty? Ie! Eny tompoko, ataoko daholo ka. Hum, dia ny vidiny an! Mila mitondra aloha ianao an! Akoho tsy afa-tokonana ray! Mainty maso, mainty volo, mainty hena. Azafady tompoko fa nitondra stylo sy taratasy aho fa aleo aloha soratako kely an! Azafady indrindra fa le izy manko tsy tadidy moa zavatra tsy maintsy atao daholo izany. Malakilaky ianao fa ho lasa ihany ny masina a! Ie, efa azoko le sasany teo a, fa le hatreo amle teneninao hoe akoho aloha ny. Akoho tsy afa-tokonana, mainty maso, mainty volo, mainty hena. Dia aiza no ahitana an'izany? Rehefa tianao Gamera dia tsy maintsy mitady ianao. Ieny ary e, ao fa efa Lamba voasoratra. soka telo metatra, asiana fandraitra dimy. Dia vola tsy vaky atao ao anatiny. Ao! Dia vola. Ok aloha fa mbola tsy voasoratra ny farany. Vola 515 500. Zay zany tsy maintsy ho entina daholo. Rahampitso maraina, mbola tsy vaky masoandro. Hanaterana anao an'izay aty. Andriamanitra o. Tsy vaky masoandro hoa. Toa lafo be le vola. Ampahafiry ny vola mbola ho azonao any amin'i Amer zany? Eny ary e, ao fa efa voasoratra aby. Zay! Oay! Saika adinoko! Toaka roa litre, de bonbon. Dia tantely iray litre. Eny tompoko. Dia mihemotra ihany ianao rehefa mandeha eo. Eny ary. Dety a! Hum? Fa firy moa le nitenenin'i Dada iny le hoe andehanantsika any amin'i Ngamera? Tsaraiko ary fa ohatran'ny hoe maraina fotsiny. Tsisy lera ve? Tsy haiko fa andao aloha atao haingana ty! Ty sangako ty jerena e! Ka nenah koa ary mbola tsy misasaka ko. Avy tao aloha ny ady avy eo nendroky amboariko. Dia ahoana izany? Hay! May! Jereo tsara anga moa e! Midofaka be ry kala le menaka. Tssy! Le saribon-nareo koa aza maimbo be. Ka Mbola maimbo misy be. setroka be jere. Esory kely aloha io ray io. Maimbo be ry le diloilo tratran'le hafanana. Za Ao. ve te hanala baraka an-dry kala. Ao. Alefa amin'izay. Toky tsara zao. Efa mba mitsotsotra ko. Fa ny atahorako sao dia raha tratran'ny vovoka io eh. Asiako an'ity foulard menamena ity nenah. Ny ahy indray kala aseko fotsiny a. Zany no tsy mba fanaoko hatramin'izay mantsy. Maninona io androko io raha fity? Ka zay rehefa izay foana ve isan'andro rehefa fitipitinao dia mba rehefa makany amin'ny gamera dia mba atao mitsotra indray aloha. Ao aloha jerena indray a. Dia inona fotsiny dika nanaovana an'io sotro be io raha ohatra ka fatipatorana? Lany andro teo fotsiny izany. Ny androky koa azo atao tokony hoe ny any aoriana kiraviravy fa ny eo aloha fotsiny asiana an'iny foulard be iny. Ny ahy efa mety izao. Mety izao fa aza fitina hoa a! Ahoana fijerin-droky anazy ity Ngamera ihany ve izao? Tsara aloha e! Mety e! Tena tsara! Manaiky aho ohatran'ny mahamenatra be ilay zisto koa fa ny ranjoko any somary kely. Ny ahy aloha dia asiako zipo ihany eny ivelany ko. Jereo ange, miaraka amin'ilay kiraro Air Force tony. Ny ahy aloha asiako an'ilay zipo plissé iny ihany ambony ny ambonin'ilay pataloha ka. Ohatran'ny menatra aho manao azy ko. Dia hanaovan-droky ilay madine sa hanaovako? Aleo mba hanaovako ka. Ah menatra olona be ko. Iny mba takotakonao ny masoko. Dia anah izany ilay sac banane-ko? Eny e, tsy maninona. Tsara kia zao a! Sa ahoana Zondroky? Izy aloha tsara fa tsy mahazatra fotsiny e! Rehefa tsy hijery ahy Ngamera hijery an-droky. Aiza nareo roa e? Zay ary dadany indry. Aiza nareo? Ohatra menatra be aky. Hay rankizy a! Vonona? Vonona anay! Ie, zaho mahitsy. Hay kosa reto mba rehefa mihetsiketsika tsara ihany. Mba mety ve zao dada? Ao tsara zao tonga de tenga mera nareo tonga de mifidy ray izy. Anay ato zao misalasala be ery hoe mety ve ary ve zao sa manakory. Mety zao! Aza ovana amizao koa. Efa zao ry tsy fanaonareo andavanandroko. Ndao ary andeha e! Sady ingahy mera hoe maika hamonjy fotoana fa efa efa tany aho mantsy de efa niteny izy hoe malakilaky aho fa raha taraiky ianareo de lasa aho. Eny ary. Ndao. Heno ainga mera. De faly mifanatri-tava aminao moa zany. Ee de ako moa zany efa torak'izay foana ko. Tonga araka le fotoana, reo izy roa reo. Mety anay. Aia. Reo izy reo, ty zany ro vavy matoa Lina. De ty ndray ro vavy manarakaraka Dety. Dety sy Lina? Ie, reo izy roa. Kay ve alou ty efa lehibe anaka be otran'izao? Mbola misy ary ary fa aleo aloha reo aloha no nentina. Ka tsy tonga de heverina aby moa fa. Aa taia kosa moa Mbola madinika angaha ny sasany? Izy aloha mbola madinika Kay ihany. a, tsa mety rehefa madinika angaha. Mbola taonany. Fa reto zany ro tonga de efa ao tsara mahitsy, afaka misafidy ianao. De kalazana resy meme fotsiny ko. I Dety moa? Ka mba ampiresahana ankizy a! Eny Hay re nareo zany. Menatra anay ko. Dieny hoa. De akory moa zany? Ka akory amin'ny akory moa fa. Ny nahatongavana izany dia hidinidinika hoe ao cour secours no hanatanterahana an'le raharaha. Raharaha fa sao de tsy fantatrareo fa ako an vao hisafidy. Eny e, ka zay mihitsy no tondrahana anankiroa zay mbo mazava tsara ny safidinao fa tsary atambatra kosa moa aloha e. Za angaha moa niteny hoe atambatra fa mbola tsy hay ze havalitsy gilobe eo any. Eny ka zay ro ifampidinidinihantsika eto hoe Sady aia ro atao ny raharaha zany. Sady izy reto aterinareo ray aman-dreny koa ro ohatran'ny olana kely ko. Nga mbola tsy hamatokana no tsy maintsy aterina? Tsa tsy ary de hoe zay fa mba mila ray aman-dreny kosa amle dinidinika ko. Dinidinika. Le hanatanterahana le izy hoe aia sy aia, manakory ny antsipirihany. Eny e! Efa hita zany zao i Lina marotsarotsaka somary ranjahana tovy an-drainy de i Dety moa botabota kelikely tsy haiko manahadregny ngamba izy io. Ty vinantolahiko ty koa leretsy de mampiresaka mahitsy marina. O leretsy a! Eny e! Tsara aloha le eritreritrareo ray aman-dreny hoe mba aroso ny ankizy de mba aterina fa izy ty kandidako. Misy maromaro zao ry ry Seraphine efa teo ry zanak'i Ramada a, de i Josephine koa. Ie ka, Ie. nga moa tsy haingambery le fitenenana hoe maro ny soratr'ondry fa ny sada ro miavaka e. Anareo koa ary. Ka zay ary ko. De Marguerite sy Perle efa teo aby, be dia be, reto zao hitanao reto, reto zao ny isany, reto ny reto. Misy eo amin'ny 42 izy, roa TA, manam-paniriana. Io a, raha ihany anefa ro tsy maintsy alaina. Dia eo aho zao vao andinidinika dossier an-dry kala isany hoe iza zany ro metimety amiko. Tsia, tsa misy isalasalanao fa tonga dia reo. Reo ny fidianana ao amin'ireo. Tsa mety fa lasa resaka Tonga kiaferafera dia ndray izy revo ty zay. Gamera tsa manoro vola anao ah. Izay le tsy mety ankehitriny zay le Tsa tendrena avia zay. avia aloha i ka dety Efa avy eto akaikin'i Gamera aloha androky e. le rangahy ty an Avia otrany. aloha androky vetivety. Tsaay tsaay le retsy marina tonga dia mety be mahitsy ianareo. Le zanakao aza atao menamenatra Zany hoe be. le fakan-tsary no tsy nisy. Fa Eny tokony e, nety mahitsy ny irariana vahoaka. anie mba ho teko e. Mba ho teko ny ray amin'izy roa raha hoe zay ny eritreritrao fa Tsy ny manakory. vintana sy ny anjara no mitondra an'io e! Dia inona moa izany ity gamera ho tenenina ao anatin'izay? Ka vao hisafidy ako. Toko Aza atao toko ela ry safidy ary rehefa izay ko toko sao dia hoe mametraka atoandro fitery ronono eo ianao. Aa mametraka sary tapaka aby ireo dia miaraka amin'ny anarany. Dia ako le atoriny a neny a mijerijery eo hoe ty lina ty dety a. Ie, tadidio tsara, ie ty ty lina ty dety, Eny ie e. tadidio tsara. Dety de lina. Ie. Hum. De zay va i ako ro mandinika azy eo fa eto ambavaka e! Ie Ingahy Olo tsofina a! rano anareo Olo mahorena a e! tokantrano. Olo a e! Ie. I Okory moa Lina zay. ty ve ohatran'ny efa vatombato nisogo sanatria efa mba nikotrika tany ambadika tany? Tsa tsa ndray tsa manolo bato mafana anao zany Ingahy Mera, tonga de tena le pire io, pire io, pire. Ny filazanao azy zany koa any. Tena izy reo Ingahy Tena Mera, izy marina ny origine. resahako aminao e, a? Original. Ie, origi, origimal mihitsy reo, ie. Kay. Ie. Ao fa re zay aloha zany de. Ka zao faraparany fa ny fotoanantsika mandeha e. Aiza zao saika nieritreritra hoe ataontsika any amin'ny main'andro any ve zany raharaha sa satria ny fianakaviana zao amin'io main'andro io aby ro afaka. Ka dinihana ny amin'izay, miankina amin'ny vintana sy ny anjara hoa sy ny tinendry eo. Fa rehefa anjaran'ilay zanakao ro vadiko ah! Faly be aho zany manana Aza rafozana dia anao. ampitaitainana anay gamera marina. Ka tsy maintsy hitaitaina any nareo ko 42 vavy be zao ve ro Galy safidianana retsy ô. moa tsy mba efa mba sahasahy ihany raha ohatra ka tafiditra ao ray amin'izy roa vavy? Eny ary moa izany fa dia okory ny teninareo fa nareo toa tsa misy miteny. Mba ampiresaho gamera fa inona ary ty? Anay efa vonona gamera. Zay hoe. Zay zany ny feo Ary an'izay. tsaratsara feo kely le kiala farava ay vavevy Zay moa. zay feo an, ao ndray i Linda mba mitenena droky a. Linda na tsa miteny tsony rehefa henoko teo ko. Alao izy mbola hiteny ko, alao izy hiteny zay ao am-pony. Ko efa hoe ah menatra. Zay Zay zany. zany Ary feo nga an'izay. mihina paraky io? Mila ray ary izy fa nasaiko najanony aloha androany ko aty am gamer vy paraky atao Takao zao nifiny zao basy ko. Eny ary moa fa dia alao aloha tsofina rano nareo fa mbola misy hiditra koa ny ao ambadika ao, jereo efa manangarangarana etsy am-baravarana etsy aby ry sasany. Oka leretsy a. Fa zay a! Zay izy roa vavy a! Zay Veloma dia Gamera Tsilinina a! Ie dia Ie. zay. Tsara resina bisous ve izy ity? Za mety moa e! Alao mba fotoana mampety azy. Le Kay fa tena e. efa dodona rangaha nareo zany. Andao fa mbola betsaka ny olona raisiko eto. Misaotra betsaka. Ndao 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 rankizy a! Eh, kiala grity. Hanambady an'ingahy Mena hono. Ah, firy mba debat-ndry? Ary mikisakisana fa eto koa anie ny fitoerako e. Mikisakisana ahoana e? Mbola tsy mahazo toerana akory ny dia efa manilikiliky olona sahady. Ny paozin'i kiala sy ny zokinareo aza nampime ery tery amin'ny biraoko nga tsy hitako ireny. Za zao ny eto aloha fa zokinay any an-trano. Volon'ny tenisany aza tsy zakan'ny rivotra. Ye, technique e. Ny ahy io efa original tena tsotra mahitsy. Deux fois deux firy? Anay kala tsy ary mila fehinarana fa nenay ny original foana no miteny a. Ie. Ataony inona koa izay ndroky? Fa tenisany koa ary ne maimbo zezika be ery e! Ee. Zezika zany misy aty ambanivohitra fa raha bika na tarehy a, resinay. Sady zay vakivaky tongotra sy vakivaky tanana ery. Ee. Nenay nga ny tanana mandray an'ireny fa nenay efa lapelina. Seho tsara aloha ny lamba e, samy mikosika zao. Ho hitantsika eo zay tiany. Ty mba manambanimbany an'io nefa ny ratsy be. Olona mampime be mianakavy ireo tao Ingamery iny. Dadanay olona manan-kaja eto amin'ny tanàna. Manan-kaja fa tsy manan-karena kah. Fa nareo mananinona? Anay kala manana omby be dia be nenay ny ombin-tsarety misolosolo fa tsy ary ampijaliana ohatranareo a! Sady sady nenay mpanao raharaha be dia be fa anay efa tsy ary avelan'ny papanay manao raharaha tsony. Omby ry kala samy manana ny taham-bary nenay mbola ngeza lavitra ny ombin-tsarety nenay firy ary nenareo zezika taomina amin'iny ny borety kely io foana. Ny antenisany aza lolohavina. Ee, efa resy dia mipetraka. Ingahy mera ve ka dia mba ho tia anareo? Tch! Olona sabebaka be ery aza rehefa mihinana lasopy ery Andrikahala any na olona tsa mahay mihinana paty jaune. Eh sécurité e! Fa zay mihinana paty jaune koa ve dia ilaina fahaizana amin'ny roky? Jereo izany tsy fisainana. Tsy hanaiky aho aho tsa mila an'ireny fa ampy anay ny volan'i dadanay a. Le Fred no mety amin-droky, zay no tena marina. Le Fred mpaka vilona anareo ve? Ie ndray. Ataoko inona koa i? Ny ahy aloha dia efa masaka an-tsaiko hoe aho vadin'ingahy Mera ka. Nareo no efa mifampitaritarika hatreny amin'ny EPP e. Sady ahy kah mba vavy tokana an'i dadanay dia ahy tia ingahy Mera koa. Efa anah zao ny baolina kia. Petra tsara. Ia koa milaza hoe Andry no hiaraka aminy? Tatsika eo zany e! Hoe Andry ve ity? Anah iny. Ozinia. Toky dadanay efa niresaka taminy sady tsy ary misy henoina fa tsy dadanay izany. Izy! Sa misy irarahiko an'izany kala dety a! Miandry vasika eo fotsiny ny roky fa raha ny roky dia izao dia efa mijery izay metimety amin-droky ankoatra ingahy Mera. Lazaiko an'ingahy tsara fa raha vita eo ny raharahanay sy ingahy Mera, ataoko mandalo eo alohan'ny tranonareo mahitsiny le klaxon be an'i quatre quatre iny. Sady anay a, miakatra mankany Antananarivo foana, miantsena. Resy e! Nofy aza izany. Hitan'ingahy eo moa izay. Veloma hatreo ty sasa lamba ty. Ka no alaiko mpanasa lambanay raha manaiky. Iray tonga amin'ny tanjony ka. Ho hitantsika eo ary moa. Mifankahita eo e! Aloha dia azoko antoka anie aho zay ka! Nga tsa fantanika fa tamin'ny atany angamera taoko nitsikitsiky be ery ako. Dia ze tsikitsiky dia i neninay aza efa voaresaka an'i dada hatramin'ny datin'ny raharaha. Eh! Lainga kiala zany fa eo amason'ny vahoaka hoe niresahana an'izany fa kia mandainga e! Tsa misy resindroky zany eo, anangy amera. Andana kia mandeha fa androky mampiomehy be. Anangy amera. Androko zany tena mafy. Anangy amera. Avereno farany ary. Ana. Kiala. Inona ity? Ahohakako ato anaty rano ato avereno ary anangy amera. Vadiko ry tiany a! Vadiko iny. Ay! Mody ô! Aiza ny olona ô? Inona no atao anao? Kay ve ianao tao ihany? Ie. Hividy siramamy aho. Misy siramamy? Ie, misy siramamy fa niakatrakatra ny vidiny an. Adray! Fa ohatrinona izy izao? Efa 5200. Aia koa moa Rafara? Tena vao haingana mihitsy marina niakatra daholo ny entana e, vidin'entana. Fa maninona dia ampiakarina tsisy farany ohatr'izany izy ity? Nga moa anay mampiakatra azy e? Mijaly ny tantsaha marina mafy. Ny any amin'ny grossiste anie no mampiakatra an'io fa tsy izay mihitsy e! Zareo no mampiakatra azy dia tsy maintsy mandeha araka. Ny tombom-barotra amin'io an ny eritreretinao tsara fa kely dia kely fa zavatra mba mitambatambatra kely eo. Zany ve? Ie! Nga misy tombom-barotra be io? Zany ve hay hisotro kafe koa raha izao ro mitohy? Tssy! Iny indray mahita hisotroana foana ny olona na dia tsisy Eny vola aza. pavio zany ro hisotro ta manao any an-trano koa raha izany tsy. Afaka manao any ihany ka. Eisy. Fa anaovy ihany aloha. Le ankizy ao koa milaza marary an-doha aby raha vao tsy misotro kafe, manahirana. Dia atao firy? Ataovy ohatrinona re zany e? Ohatrinona izy teo? 5200 a. 205, ohatrinona zany ity vola nentiko ity zany? Ataovy izay azony fotsiny fa tsy maninona anie. Tsara mahazo antsasany kay zany ity vola nentiko ity. Eny e, dia izay azony fotsiny no ataontsika ko nga moa olana izany. Ataovy ary lanjana e, kay moa kely dia kely ny tsy ampy zany. 500 ty? Ie, mety izany ka. Dia izay lanjany no ataontsika. Asiana sachet e? Dia manakory koa ny sachet? Ary 100 le Ay, tsabo atao gadoana eo vy! Sy ianao koa aza angaha za dia efa tena mahita tenenina mihitsy. Ka tsa hita koa fa raha le resaka koa moa ty efa mandeha any tsara afeninareo fa le ankizinay ao efa mihetsiketsika be ry amin'ity resaka ho vadin'ingahy mera ty. Nga? Nga efa raikitra? Tsary hita hoe raikitra na tsy raikitra fa Fa efa poinsa zany, efa poinsa. Izy aloha ngamba aloha dia mba atao surprise amin'ny mpiray tanàna ihany fa fahitako aloha efa raikitra e. Tena mahavoa nareo raha nanana vinanto ngamera. Nga hitako fa dia izay ro lahatra e. Misaotra an'Andriamanitra fa mba efa nofinofin'ilay ankizy hatramin'izay. Mety izany ko. Misy ohatr'izany aiza indray? Mba efa te hanana fiainana mivoatra ny ankizy fa dia efa leo an'ity fiainana ambanivohitra tsisy farany ity ko. Nahavoa anareo izany. Ie, izay aloha dia mba isaorana an'Andriamanitra mba niratra tety aminay mihitsy ny masoandro. Ao ary ataovy ilay siramamy fa mbola mbola manana fotoana migamera mihitsy aho izao rehefa hatreo. Hay. Ty ary e! Ie. Misaotra betsaka. Ie, zay ary fa amin'ny manaraka indray e! Iô! Sh! Tena mamitaka fotsiny le rangahy rakotroka rakotroka iny. Sh! Zao ny volako lasany fotsiny, ny fananako lasany. Nefa kay olona tanora ry no lasa vadin'le mère mère iny. Mahatsiravina ahy koa izany fiainako izany tsy nampoiziko. Za rangahy efa tena nanantena hoe iny no vadiko. Zavatra eritreretiko efa be dia be. Sady tena maha-oainina ahy koa izao an. Efa notantaraiko ny namako daholo hoe zay sy ingahy mère no hiaraka. Na dia natao lainga aza. Shh. Tena afa-baraka aho marina e. Sy alors angaha hitady fika higafiako an'i Mère iny dia izay no mety a. Sady tsy anah no tsy an'olona. Aha, Madame Fara! Mademoiselle mantsy azafady e! Ah, tsy maninona izay ilazanao azy ka, mety daholo. Hum. Ah, ohatran'ny hoe mahamenatra sady mampime. N'inona e? Lazao izay olanao e! Ah, tsy olana ilay izy fa za za manao hoe mba ahoana ihany ny fanapahan-kevitra anao amiko e! Fa angaha moa izy ity teritereko ho masaka ohatran'izany e? Ah, tsy hoe tsy hoe manery aho fa mba tsara ho fantatra ihany e, satria matoa izany nisy izay zavatra izay dia misy mba mba misy Vetivety aloha fanantenana. fa misy miantso ahako a! Oui allô? Hay, le adjoint-ny e! Asaivo miandry azy asaivo miandry ary izy e! Afaka dimy minitra eo hoe. Eny tompoko. Ie, tohizo ny resakao. Hoe matoa zany nisy ireny an, dia mba misy fanantenana ihany ao anaty e! Hoe sao dia mba za ihany ilay izy? Nefa tsy haiko aloha. Eny e! Fantatro anefa manam-paniriana daholo nareo fa tsy ianao irery e! Fa io aho mbola miankina amin'ny dinika satria tsy ianao irery, maromaro nareo. Fa zavatra mba tiako tenenina anao Ngia Mère a. Ahoana? Jereo ihany aloha ny olona tokony alaina vady satria za zao mba matomatotra kokoa hatramin'ny noho le olona fatapatako ireny aloha e. Ohatran'ny ankizikizy daholo no Anona fa za zao ny hitako hoe matomatotra kokoa amin'izy rehetra sady hitanao ihany fa olona sérieux be aho rehefa manao zavatra de hitako hoe za no mety ho mety ozy aho hoe mety ho ho hanampy anao amin'ny asanao nefa tsy haiko aloha tsy manery aho ah fa za kosa nefa mandresy lahatra anao hoe Mba efa vonona hiasa ihany aho e! Vonona hanampy. E tapahako ny teninao e! Za nga moa mitady olona hanampy ahy ato e! Efa misy sekretera aho, efa misy mpiasa birao aho, efa misy mpanadio trano aho, vady anie no ilaiko fa tsy hoe mpanampy ohatran'ny ahoana e! Eny e! Fantatro tsara izany fa na vady ara mila olona mba matomatotra kokoa fa tsy ankizikizy kely rehetra ity. Fa tsika sy ianao nge izao no mitovy taona indrindra e! Mitovitovy moa izany fa tsy hoe mitovy taona. Eny e, za moa mbola maika koa e. Fa ny azoko atao angambany dia miandry ny résultat foana nareo. Betsaka koa neny ankizy mba manana faniriana hoe tena hiaraka amiko e. Fa io aho dia lazaiko foana hoe ny fanapahan-kevitra dia avy aty amiko ihany fa mbola voandinika aho. Ka zay indrindra manko. Hum fa miankina amiko ihany ny fanapahan-kevitro. Zay, zay azon'ny fara zay fa raha ohatra koa ne ka tsy anjara ny antsika mbola betsaka anie ny mbola olona ho metimety aminao eto amin'ny tanàna na any ivelany any e! Fa aza mamoy fo zany. Aa za tsy hoe mamoy fo fa tiako tenenina anao fotsiny hoe tsy aleonao mba olona matotra ohatranà zao no alaina? Ka ako ne mahafantatra zay tokony ho fideko e! Satria misy ankizy kely tokoa aho, eny tsy hoe tsy ampy taona reny fa fa manakaratrabo fa kelikely vahana fotsiny. Fa anao za moa za zao firy taona? Mitovitovy eo ihany tsika ka, tsy mifanalavitra. Ndao ary moa zany loha fa raha mena lalana fa aho koa mbola misy dia alehako e. Ie dia misaotra indrindra ny resaka fa zavatra tiako tenenina anao fotsiny an, mba mitandrema ihany satria za zao mahenoheno resaka any hoe Misy hitady hamono ianao an. Ka ho anay olom-panjakana tony anie tsy mahagaga izany fa betsaka ny mifofo ny ainay e! Fa efa mailo ny amin'izany foana aho fa aza matahotra se. Indrindra indrindra amin'ny resaka hoe sakafo. Eny hoa! Ndao fa voaray zay fa misaotra betsaka tamin'ny conseil. Eny ary e. Zay a! De Fara! Oh. Le fotoanantsika zany a amin'ny deux a, zany hoe raha afaka ampitso zay, de eo an-kianja be any de eo no amoahana résultat hoe ia tokoa le efa nandre ny foko. Zay a! Ah, mandroso ianao ry tovolahy, inona no azo anampiana anao? Salama? Manaja anao Ngiamera. Ie, vaovao anao dia inona no azo anampiana? Ah, tonga aty aminao maraindraina fa. Petraho aho e, petraho fa ianao ve hitsangana eo? Yes, misaotra tompoko. Hametraka, hametraka fitarainana. Fa angaha moa misahana an'izany aty amiko e? Maninona raha mankany amin'ny polisy na mankany amin'ny fokontany? Eny e, raha ny tena marina tokoa moa izany tokony tany amin'ny fokontany aho nandeha na tany amin'ny polisy fa izany hoe le izy fitarainana mahakasika anao. Ah! Mahakasika anao aho le izy e. Tsy azoko ry tovolahy fa iza moa le anaranao? Ah, Edouard. Humm. Hitanao tamin'le inona moa izany no ilazako azy? Le le hoe anao mangata-bady, le hoe mitady vady. Ie. De teo anatrehan'izay indrindra no tojo olana. Humm. Le fofombadiko moa izany e. Fofombadiko efa vita vodiondry anay de taratasinay soratana aty amin'ny kaominina aza efa ao an-tanàna ao. Dia nefa nisy an'iny hoe enao mitady vady iny dia navelany aho fa hoe hanambady anao hono izy. Efa vita vodiondry dia efa fantatry ny ray aman-dreny roa tonta? Ray aman-dreniny efa tena nanaiky tamin'ny voalohany fa zaho izy lasa miombon-kevitra aminy, lasa mandrisika an'ilay zanany vavy hanambady anao koa. Oh ry kiaka a! Iza moa izany olona izany? Andraso aloha! Reto a! Misy sary reto, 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 reto mivelatra eto Hiarina reto. le izy nge Amira, i Sylvie. Tsy tsy haiko loatra le anarana fa le sary jereo amin'ireto de atondroy hoe iza amin'ireto le fofombadin'i se. Andre kaky ô fa inona aby reto? Reo ny liste. A! Liste ny candidates. Tompo ô! Ao koa hoe jereko ary hoe. Jereo dia jereo fa ito a dia ireo daholo ny olona ato miaraka amin'ny anarany. Ah, ito! Ito le izy Ngiamera, io! Timur Solvy? Ie. Tena tia mihitsy nefa ny tena neritreretiko ho vadiana. K'aiza nefa fofombadin'le zalahy ty? Ah, Aay! Dia tena io tokoa ve sira ve nga fa io izy? Fofobadiko ve rangaha ty tsa ho fatako a! Ko indraindray samy manana ny fofony ko! Ny ahy manitra be ko! Tena tsy mety kotrany raha izany no izy ko! Sao dia lasa mandratsy fihavanana antsika raha ohatra ka hoe tena marina tokoa izany resahanao izany? Ny ahy zao ngiamera raha ny tena tiako avy dia andehanana ho any an-trano izy dia tenenina hoe ianao tsa tiako. Tsa mety kosa moa zany leroa a! Dia amin'izay mba averina mivady moa anay e! Aa! Zao leroa no mety a! Ampitondrako anse le sariny de ho eto any! De asiako X fotsiny ao ambadika! Koa angaha mahazo makany aminy? Tsa tafiditra eo vavahady a! Fa nga dia tena saraka nareo zany? Dia efa hoe hatramin'ny ray aman-dreny nanilika abiko. Ka Hoe dia hanambady mera hono zanany. Tsary fahadisoako zany leroa fa zay atao a! Asiako X fotsiny le sariny a dia omeo azy hoe enao hoe tsy lany match. Koa maninona raha le sary rehetra eo no apetakanao eny amin'ny rindrina dia ny azy tonga dia asiana croix hoe tsa izy? Dia amin'izay fantan'ny olon-drehetra hoe tsa izy izy. Dia zay tokoa zao mety hoe apetaka eo aby izy rehetra fa zay tsisy croix azy zany No ro mpifaninana izy. mbola izy aa. Kanefa any amin'ny bulletin tokana zao zay tiana no misy croix-ko sao dia mivadika ny lohan'ny vahoaka ko. Aleo fadinenana amin'izay fa ako aloha zany dia manao officiel eto ah fa efa tsy anaty liste intsony le kiala Sylvie anao. Dia mahaiza nareo fandamina any e! Ela za aloha ho any. Tena mbola malemy. Tena efa tsindrin-taona ilay Inona ihany ary izany zavatra hitranga? Za zao mahita ilay kely marirandrirana ireny zao mety ho teny aho. Mbola tsy nisy ohatr'ity aloha. Eh! Eny raolona! Azafady e! Azafady! Mpandray fitenenana. Salama aby ve tsika? Tsara izany. Araka ny fotoana nifanomezana moa izany an, dia hoe anio dia anio no hamoahana ny résultat mikasika an'izay olona ho vadiko. Ee, ary mino aho fa mety efa maromaro ihany nareo no tsindrin-doha na miandry hoe iza ary le ho ampiakarin'ingahy rainy ato? Za koa mahita hoe efa somary vorivory lanina eto aby ny ankizy vavy amin'ny tanàna. Aa, tsa maninona, tsa misy maharatsy an'izany fa satria efa lera zao. Miala tsiny fa za mbola nisy asam-panjakana kely novonjeko dia somary taraiky kely e! Ka noho izany angambany tsy ho halavahantsika ny fotoana e! Fa tiako ny milaza aminareo androany a! Fa niova ny fanapahan-kevitra. Ah mangina aloha e, mangina aloha fa ah vao hanazava, vao hanazava ah. O mangina aloha raolona, mangina aloha fa tsy moramora ny manao zavatra e, tsy moramora. Ary rehefa nandinika aho dia tsy nety ihany le hevitra. Ka izao e! Sarotra ny fanapa-kevitra satria izay mivoaka tsara aby, manja aby, bonne be daholo. Eto amin'ny tanàna izany tena be tovovavy tsara indrindra raha amin'ity partie amin'ity fitondrako eto ity rehefa nandinika aho. Izay voalohany, manalasala be le misafidy. Faharoa, ohatra mametraka olana be le zavatra raolona. Tena olana saro-bahana re olona. Aa, rehefa nandinika aho dia mbola tsy fotoana mety koa zao angamba hanambadiako e. Aleo aloha hanao asa fanasoavana ny fokontany indray ny tanàna foana. Ka ange tsy niteny hoe ho tokan-tena e! Fa ny ela maray roa, ny alina misy fisainana. Mila dinihina tsara ny zavatra atao e! Alao aloha moa tsy omena fitenenana kely anao androany fa alao fara. Ay koa ty izy tongo-bolo tapena mbavy zany. Ka zao. Ndao ary omena fitenenana anao e! Vetivety fotsiny, vetivety fotsiny Aza atao ela a! Azafady raolona. Ie, ka zao e! Anay te hanampy anao mahitsy amle olana. Ka ianao milaza hoe nisy olana amle fisafidianana fanambadiana de te hanampy zay, tianay ho fantatra hoe inona le olana. Aa tsy any anie le izy, tsy le fisafidianana ro olana e! Fa inona ary? Fa ah vao manazava anefa nareo mitsatsaina. Ndao ary, ndao ary fa mihaino anao e! Ie, misaotra anao. Miteraka olana be hoa le zava-misy satria hatramin'izay fotoana telo volana nanomanana an'ity fangalako vady ity izay aho dia ohatran'ny lasa nikorotana ny tanàna zareo ah. Aho zao mahita ho endrik'olona vitsivitsy eto ah, tovovavy tsara tarehy nefany ah, misy miongotra ny volony io. Misy a mangana ny teta-maso de misy a mandringa de misy aminareo reo a sara-panambadiana e! Ary ny tena zava-doza, zava-doza Misy ny fanampoizina. Raha vao mandeha harivariva ny anankiray dia lamahan-kalan'ny sasany amin'ny kibay. Mifampikendry ao am-patsakana ao dia raha vao hariva dia manao izay hanimbana ny beauté any sasany fotsiny dia hoe rehefa ratsiratsy lendrika dia tsy tian'ingahy Ao izany. Ka re olona, ny asako a! Mampandry tany aloha voalohany ary mi-diriger ny fandriampahalemana manontolo ambonin'ny polisy manontolo eto. Za zany tompon-tanàna. Ka raha za tompon'andraikitra voalohany indray no hampisavoritaka ny zavatra misy a! Aleo mijanona mpinamana ihany ka! Ee! Ka hofaranako ny teniko. Tsary misy very anjara zany eto ambonin'ny tany a, na anareo manatrika na miteny zao. Fa mahandrasa ny fotoana mety. Tsy misy an'izany intsony. Sa nety fa nanenina ary aho nanao an'ilay izy. Ka ny fanapahan-kevitra ho raisiko dia izao a. Tsara hanambady eto aho fa Antananarivo aho ro haka vady. Ee, ee, zay fa veloma e! Zay e! Mirahaba daholo e, zay! Mba tamanay ve ndry ry Juliana? Shh. Tombony ianao miteny an'izany fa za vao saika hiresaka aminao mihitsy. Fa maninona indray? Ohatran'ny tsy azoazoko izany ilay fiarahamonina aty amin'ity tanàna ity ka. Tsy haiko hoe ilay amin'ny maha tambanivohitra an'ilay olona ve fa ohatran'ny manao fijery misipira an'izany daholo zareo. Dia ianao amin'io mandeha eny an-dalana ohatran'ny mangaringarika daholo ilay ankizivavy eto an-tanàna eto. Tsy azoko mihitsy hoe izaho mihitsy ve ny toe-tsain'olona ambanivohitra. Amin'io aho za maheno olona mifosa anah foana isaky ny mandeha eny an-dalana aho sady le hitan'lah le le vehivavy lehibe le mpanasanasa lamba sy ny ohatran'izany ireny anaovan'ny zareo farahehy aho vao mandalo dia le mitehatehaka be ireny zareo na hatramin'ny lehilahy lehibe any izany fa hafa manko raha mba hoe ny ankizy vavy ve ahagaga fa hatramina ray aman-dreny lehilahy ary ohatran'ny hoe ratsy fijerijerena hatrany ambony ka hatrany ambany ianao. Tsy azoko mihitsy. Ka sao dia ndry le manao an'le robe somary fohifohy ireny indraindray sa. Indraindray mantsy le olona ety koa tia mi-critique zay le ety ambanivohitra raha vao zavatra tsy mahazatra azy Zareo dia. ary manao short tsisy miteny ko rehefa mba za ve manao robe fohy dia teny ataony an'izany. Ohatran'ny hoe tsy haiko e, tsy mazavazava amiko izany hoe za mihitsy ve ny toetran'ny olona aty amin'ity tanàna ity. Za ohatran'ny mitady ho leo sahady ka. Tokony mangataka affectation ianao fa tsy vitako ny mipetraka eto izany. Ndry koa izany e. Tena marina e. Na za izany mihidy velona ato an-trano ato mandritra ny androm-piainako. Vao mivoaka ianao dia efa ohatran'ireny mason'inona ireny ny mason'izy Fa rehetra. tena mangarika tokoa ve ilay ankizy e? Ianao Dia marina. mahagaga anah hoe ilay olon-dehibe eto amin'ny tanàna koa dia manao anao an'izany? Ka ny tsy haiko koa ny tsy ahitanao an'izany tsika rehefa le miaraka ireny tokony izany ny zavatra miseho any. Ahoana no tsy ahitanao an'ireny? Tsikaritra ihany ilay izy fa. Mety mbola vao mizatra koa ngamba ndry amin'ny toetran'ny olona Misy aty. tena manopa mihitsy ary ilay ankizy vavy sasany ireny, tsy haiko hoe tamin'ny tena marina e! Misy kala maintimainty lava volo be iny a! Tena nanopa mihitsy izy fa modiako tsy nenoina fotsiny fa za ve moa hiady amina adala eo? Manao toe-tsaina ambany tanàna be dia ianao koa hanambany tena hiaraka aminy eo. Manahirana koa izany zava-misy izany an! Ka zay no tsy azoko hoe za mihitsy ve ny olona aty? Eny e! Zao manko ny ahy raha ohatra hoe tena zay ny toetrany a, dia ho ampisehoko ny toetrako koa izy zany. Hum, calme aloha ndry e! Mety Tsy misy. mahay manaja olona, vadina mera zao ve rangahy ianao dia atao ohatran'ireny? Ka tsika anie aty ambanivohitra e! Ny Vadina toe-tsain'olona aty. président fokontany aza tokony hajaina fa tsy hoe tsy haiko aloha e! Eny e, efa saika hiresaka an'izy ity tamin-dry ihany moa aho fa araraotiko ihany ndry miteny an'izay zava-misy izay. Fa somary misy olana kely izay ilay olona eto e. Izay no tena marina. Tsy ohatr'izao ny toetran'ireo olona ireo hatramin'izay an. Aiza koa? Fa talohan'ny niakarako tany Antananarivo naka an-dry iny dia nisy zavatra natao kely teto. Tsy nanam-potoana handraisana azy taminao koa moa aho e. Fa raha raha tsotsorina izany ilay resaka dia Nisy fotoana teto nitady olona ho namana tsy afeniko an-dry izany. Nitady vady teto aho izany e, ohatran'ireny retraretra ireny. Fa Dia maninona? Fa tsy nety ilay fomba nanaovako azy satria ohatran'ny natao pub be ilay izy. Nampalazana mihitsy hoe mitady olona olon-tiana aho izany dia ohatran'ny lasa nanao hazakaza-tsoavaly be ilay ankizy izany. Maninona tsara ve ry Manampy? Nanao annonce aho izany hoe mitady tokantrano eto e. Tsy haiko hoe omen-dry tsiny ve aho raha hoe izay ny zavatra nisy teto taloha. Mahafa koa rangaha izany. Ka za ary nanenina mihitsy hoe fa inona no nanaovako an'ireny hadalana ireny. Ary raha azoko izany an! Ireny ankizivavy rehetrarehetra ireny efa saika nieritreritra ny ho vadinao daholo. Raha zohina dia izay satria be dia be no namaly an'ilay antso, nisy teo amin'ny 41 teo. Eh, mazava izany. Dia tena nanao zavatra tsy ampiheverana aho an! Nihazakazaka daholo zareo izany an! Nanao candidat tao izany, dia anankiray tamin'ireo nefa no tena ohatran'ny hoe nandriny ny saiko. Dia rehefa tena hoe hanapaka, hamoaka décision aho izany hoe hamoaka ny fanapahan-kevitro an, hoe hiteny an'ilay hoe ity ilay olona ho tiako ho tadiaviko dia naninona hozy ianao? Kay efa manambady indray olona io fa ohatran'ny najanony le vadiny de hoe hiaraka amiko izy de teo no nanomboka ny olona de farany an ni-refuseko daholo le izy, najanonako daholo hoe tsy hanambady eto aho fa aleo hitady toerana any an-kafa sao de manakorontana eto amin'ny tanàna eto de zay ny antony. Hay ve! Dia tena gaga aho manko. Ianao kosa kay manao zavatra tsy fanaoko. Aa. Zao za no mijinja ny vokany. Hitan'i Juliana a! Raha ny tena marina anie anjara tsy raikitra zany tsy tokony asiana olana e! Angaha moa nisy hoe olona efa hoe niaraka be na ohatran'izao ka hoe nosoloina fa ohatran'ireny olona tsy raikitra dia mijanona zany fa tsy anjara. Dia inona no tokony hataontsika amin'izany izany e? Zatra eo ihany Sahirana ireo be e! aho marina e! Zatra eo ihany ireo rehefa ela ny elako. Aiza ny halalanao raha hisy hamosavy eto aho ko zatra eo ihany ahoana? Ka efa ianao moa no eo dia izay anie no tsy azoko amin'le toe-tsaina eto koa e! Efa ianao no eo dia mbola eritreritranao inona ihany izy rehefa misy anao? Mbola ahongany indray ve ianao izany dia hoe izy miaraka amiko zavatra tsy ho possible mihitsy Ny anie izany e! ahongan'izany tena tsy haiko aloha fa ny ahy za matahotra ny aiko aho e! Tena marina e! Vitan'ireo ny mamono ahy. Ratsy any Antsirabe izy ity ko hoe nisy tsindron'atsy tsy lerana ohatr'izany. Famisaviana no tiako Hay tenenina ve? amin'izany fa tsisy hoe tsindron'atsy ahoana koa. Eny e, ny aty ambanivohitra aloha malazalaza amin'izay famorihana izay fa dia ho tonga amin'izany koa ve sanatria e? Tena tsy tamana eto aho marina e. Aleo tsika mangataka affectation. Eto ve no nisy ny ray aman-dreniko dia mamim-bahoaka eto ve aho dia fa angaha koa izany maire izany afaka affecter-na amin-dry e? Raha tsy polisy izy ity na gendarme ko hoe afindrao ary tsy mety izany. Fa izao a, miezaka hanara-maso an-dry fotsiny aho dia mitandrema ihany na dia izany aza. Tokony hameno garde corps aho zany. Aiza koa nisy an'izany e! Za ara tsy manana garde de corps ko ndry indray no omena an'izany, sady tsy maninona zany io fa mbola tsy zatra fotsiny hoa reo, fa rehefa fantany hoe tsisy hidirana intsony ato amintsika ato zany a, Rehefa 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 tsy tafiditra amiko intsony izy e, zay no tiako tenenina dia mangina eo ihany izy dia miverina amin'ny normal ihany ny fiainany. Dia tsy haiko aloha e. Ka eny e, maka ny toeran'ny zareo aho zany, mety hoe logique ihany ilay izy hoe anatin'ny fotoana fohy mety hoe malahelo izy dia maneho ny alahelony eny fa rehefa kelikely iny dia lefy. Zay zany ko. Hay ve ianao no ao e? Ie! Za ry zalahy koa tsy mba miteny hoe Dadazafy no mitady? Nga efa ela ela? Efa elaela ihany aho fa akoho maimaika ihany e! Dia Hay, ahoana? andraso aho hidina ary hamoa vavahady e! Zalahy reny koa nga tsy ao ambany ao, asaivo ampidiriny rangaha? Tsa misy olona ato. Fje. Ie, mandrosoa Dadazafy a! Mandrosoa hatrany. Eny ary fa tsa dia hipetraka ela fa Hitanao ihany ny taozavatra. Ie sady efa vonona ato ilay izy fa azafady fa taratara kely e! Hitanao fa aho koa ilay mbola nisy dia tany Antananarivo ireny dia mbola sahirakirana moa ny asa koa hainao ihany e! Mipetrapetraha eto amin'ny seza eto fa eto ny Eny e! fandraisako olona. Tonga dia tapahako aloha ny teninao. Mikasika ny amin'ilay hoe vola moa izany no nampiantsoanao ahy? Le vidin'le tany? Nga, eny e, zay no niantsoako anao fa nga moa tonga de hoe any ny resaka? Ka inona Ny ao indray moa? fahasalamana aloha manakory e? Eny e, salama fa izy ity ohatran'ny nisy fiovana a! Tsy ary nandeha amin'ilay resaka iny intsony izy ity fa hitanao, ny ankizy moa sy efa nanambady dia manana ny heviny koa izy. Ia. Ka inona? Kay ve? Ary tsa henkeniko nga tsy nisoratra toa ohatran'ny tsy taty amin'ny birao sa? Ka tany an-drenivohitra tany natao ny raharahan-dreo. Aia koa Dadazafy a! Aa. Kay dia efa arahabana moa aloha izany fa dia. Ie. Ka Ie. zay indrindra no nampiova ny programa zany, tsary amidy indray hono le tany. Odry! Hazavao tsara hoe ry Dadazafy e! Eny hoa, tsy amidy indray Antsika hono. sy enao anie nifametraka fahatokisana hoe ho atsangako aloha le trano fa mifanaraka rehefa avy eo amin'ny taratasy sy ny vola Hitanao, dia efa tapahako ny natoky ahy teninao. ianao dia efa nataoko ny tranoko. Eny hoa, tapahako ny teninao fa Reny tany reny moa raha ny tena marina ange ray aman-dreny nividy fotsiny fa ny ho tena ho tompony dia ny ankizy e! Ka rehefa tonga eo amin'izay sehatra ny hoe fanambadiana izay ny ankizy dia tsy maintsy nanapa-kevitra izy izany hoe ilainy ny tany, tsy azo amidy. Azonao? Dia eo indrindra izany no olana, aho moa mba efa niezaka niteny tamin'le zanako ihany hoe Ahy sy Gamera aloha aho efa mifanaraka hoe amidy le tany de aloha tsikelikely ny vola nefa moa. Sady efa nisy avance noraisinao any Ka zay tadidinao? indrindra mantsy tadidiko iny ka. De tsy mety le ankizy ka tsary hitako re zay atao fa de hoe averina ihany hoe zany ny volanao e. Averina ny volako de ny tranoko manakory efa De hoe deux arodana. étages anie ny tranoko efa tafo sisa no tsy vita eo. De hoe arodano oa zany ko. Oa. Inona moa izany? Dia ohatran'ny tsy taitra akory nareo izany Dadazafy miresaka. Ka tsary hitako mahitsy izy ity ko tsa miankina amiko ary. Arodano. Ka hoe ilainy hono tany dia tsy maintsy esorina teo izany ny trano naorina fa tena fona angamba fa tsa Raha miankina amiko. misy fonanao izany moa tsa misy idiran'ny ankizy fa tsika ro mifanaraka. Eny hoa aminao mifanaraka Dia tsika fa zavatra ny tsa ankizy. ekeko mihitsy koa izany na dia hoe eo ary na dia hoe tsisy taratasy nifanaovantsika mazava ary namezanao an'ny tany a, le vola lasanao nisy resi nandray anao vola 200 tapitrisa ariary. Dia eka averina ange ny volanao e! Efa niteny aho teo hoe averiny le ankizy. Dia very roa tap 200 tapitrisa zany a, dia very 20 tapitrisa koa tamin'ny nanaovana an'io trano io, kotsam be any io mijoalajoala io sao dia anaovanao kilalao. Dia tsa hitako izany e. Dia tsa mety izany aloha, za dia tsy hanaiky an'izany hoe nahoana moa ny tranoko no arodako? Anangana ary atao ve dia trano efa mijoalajoala io no azera? Dia ho cours izany. Dia alao miverina miresaka amin'ilay ankizy dia tsa maninona fa ampitomboiko kely angamba ny vidiny fa sao dia mba le vidiny no tsy Tsa mety amin'zareo raha ko. zay aloha tena raha za aloha tsa tena tonga dia miteny aminao hoe tsa manaiky an'izany Ka ireo ankizy ireo. raha ohatra indray ary ka vidiny indray ilay tranoko dia tsa maninona fa mamerina ny lany izy. Ary efa niresadresahako taminy ihany izay fa hozy ny hoe na mpiakatra ro gamera dia arahan'ireo, izay izany ny teniny. Oadray le kary a! Na ampiakarinao ary moa izany ity raharaha ity dia manaraka moramora ireo. Dia izao ro atao a! Alefako any ry zalahy aloha a! Hanatitra convocation. Convocation inona izay? Convocation an'ilay zanakao raha hoe seho mafy loha izy. Ny hevitrao moa izany ro andrasako hoe anao ve izany no miraika eo ambinina aminy sa manakory fa Tena raharaha ty a! tsa mahita ho Raharaha ty. tenenina amin'izay mihitsy angaha mera marina. Tena mbo Na e. a, mba tsy hisian'ny fifanalana baraka dia tongava ao biraoko nareo tonga dia ataoko zao izany le convocation tonga dia ambava. Dia any am birao tsika miresaka, milamina ny resaka tsara tsy milamina ny resaka angaha mera tsy hanaiky. Azafady kely ry mademoiselle. Inona izay? Ah, nampividy an'ireto jus ireto tato aminao aho. Dia maninona? Dia efa nasaiko naverin'ny ankizy teo ilay izy fa lany daty daholo izy enina, jerenao ange e! Efa tamin'ny volana juin ireto no lany daty, tsika izao efa décembre. Sao dia mba tsy tato aminay izany no novidiana e? Oadray! Fa tsy ianao irery ve izao no mivarotra eto e? Dia ao re mba jereko izany. Io! Jereo tsara izy eninareo. Hahita loza amin'izao anie nareo e, sady ianao miavonavona be ery a, averina ankizy dia ny ankizy indray no kotahoanao. Fa ataoko 2025 io e! Fa tsy mahita ve ny masonao efa tamin'ny volana juin hoa io? Efa lany daty izany. Aa, zao ny jus aty ambanivohitra, rehefa ohatra tsy te hividy aty dia ndany miakatra Antananarivo mividy. Andre gaigy ô! Ny olona rehetra mividy an'io tsisy hoe inona ko rehefa enao miseho mihaingitraingitra ohatrin'ny inona. Resaka fahasalamana izany ramatoa kely ity fa tsy tsy miaingitraingitra anao izany e! Mba fantatrao moa fa mampigadra anie izao zavatra ataonao izao e! Sa tianao ny antsoiko polisy eto? Tsy raharahako izany. Nga rehefa hoe sipa mivilina nareo dia miseho milay? Hoe mahita anay aty ambanivohitra ve? Zao foana ny fiainanay aty ry ty a! Andriamanitra o, tena resaka tsisy ifandraisany mihitsy anie izany! Dia avereno fotsiny ny volako e! Zay dia ampy izay! Io jus anao dia avereno ny volako! Azafady! Tsy hamerina ny volanao izany aho. Vakio tsara io soratra io, Ny entana efa lafo tsy miverina intsony. Ohatran'ny tsy dia mahazo teny gasy loatra aho fa azafady fa mba ataovy teny français kely hoe. Hitanao izany? Lasa ianao mandeha any fa mahatsiravina ahy. Raha tsy rehefa hoe vadin'ny ben'ny tanàna dia manao an'izany, manambanimbany olona. Oh, alahelo toerana akaiko. Alahelo toerana amin'inona? Inona koa no rarahinay an'izay ben'ny tanàna tsy mitondra mankaiza iny? Ndana ianao mandeha any fa Oay! manakiripoka. Fa ahoana koa izany mifampikasikasika izany le ty e? Fa tena mila ady ve izany e? Ianao mihitsy no mila ady aty aminay aty. Hatramin'izay tety amin'ity tanàna ity tsisy olana. Rehefa tonga ianao nisaritaka ny fiarahamonina. Mahatsiravina. Hita mihitsy tony hoe ambany tanàna. Tsy te hiady aminao aho fa tsy hanambany tena aminao eto koa e. Lasa mandeha any ity fa tsy mivovoa vao maraina aty an-tranon'olona aty ah. Dia tena sahinao mihitsy izany ny manalika eto amason'ireto olona be da be ireto? Io raolona, reo, vavolombelona reo nahita ny nanaovany ahy teo. Hitanao tsara izany. Inona no rarahiko an'izany? Sao dia averinao fa tsy vitako ary ny manakatana an'io tsena kely tsisy dikany io. Akatoma e! Ie, voatery tsy maintsy nampiantso anao aty am-birao mihitsy aho hoe fa inona moa izany ry Fara no tena olanao a? Olana amin'inona? Ireny anaovanao ny vadiko ireny ka! Vadina maire anie iny e! Ohatry. Madame le maire sao dia tsy fantatrao? Ny vadinao mihitsy rangaha ty no tsy mahay miaina. Tsy mahay miaina ahoana? Tsy mahalala fomba sady manambanimbany olona. Tsy toetrany izany. Ianao fantako tsara ny toetranao hatramin'izay. Hum. Tsy hitanao koa ny nanaovany anako. Za aloha tsy ataon'olona ohatr'ireny e. Inona nataony anao inona? Mata vava ohatrin'ireny iny ireny hoa. Misy porofo anie nanambanimbanianao azy teo e! Tena ohatran'ireny alika ireny ny fieritreretanao anazy. Izy koa manao anako, tsy ataoko. Dia resaka famerenana entana lany daty ve ry Fara dia hitarina lava be a! Marikiriko anah ny toetrany e! Hum, sao dia heverinao fa hampiverina ny fitiavako anao ary ny fanaovanao azy an'izany fa vao mainka mankahala anao aho amin'izany. Ah, tsisy irarahiko an'izay ianao koa. Efa fantatro anefa izany ny alahelonao e, dia any amin'ny tsy tono ny laniny, any amin'ny tsy mivoto ny manaintaina. Vadinao mihitsy rangaha ty no mampime ahy. Vadinao izany foana, vadinao izany foana. Inona no heloky iny vehivavy iny iny e? Tsy te hiteny zavatra betsaka aho fa ianao koa raha tafiditra niaraka tamin'iny. Alahelo toerana, mbola averiko ihany. Rehefa tsy tafiditra mahazo place aty amiko ianao an, dia any amin'ny vadiko ianao manovokovoka. Teneno izay teneninao fa zay fotsiny e! Hatramin'izay hatramin'izay teto amin'ity tanàna ity a, milamina, tsisy ininona. Tonga avy any izy a, manindritsindry a, manambany olona, manaotao olona be. Henoko daholo nge nataon'iny vehivavy iny e! Ahoana kosa moa anay no tsy ho tezitra? Efa fantatro hatramin'izay ny toetranao Fara, fa tsisy olona mahaleo vava anao eto raha mbola eto Ambohimanga. Teneniko anao izany. Ka anontanio daholo aby koa ary ny olona amin'ny toetran'iny vehivavy iny. Efa betsaka ny rapport tonga aty aminay manampahefana. Fa dia ianao zatra misoloky olona, zatra mivarotra entana lany daty, mbola betsaka koa. Mbola mihodikodina vadin'olona koa anie ianao io, be dia be ny rapport momba anao ao e. Sao dia heverinao fa tsy fantatro izany. Inona no rarahiko an'izany? Dia mba fero ihany ity vava fa ato anaty birao anie ianao izao e! Manam-pahefana ny manoloana anao sao dia heverina fola tsisy dikany ery ara. Dia maninona? Dia ka izay vavanao izay mihitsiny. Ianao anie raha tamin'iny fotoana iny anie nampangalako gendarme teny dia efa nigadra ohatr'izao e! Fa rehefa manam-pahefana koa ve dia afaka manao an'izany toetra izany e? Mila Olona hajaina. olona tsy manin tsy maninona ko gadrainao. Izany aza hoe manam-pahefana ko. Fantatrao hoe manam-pahefana dia izany ny valin-teny ataonao anah? Ka tsy maintsy miteny ny hevitro koa aho. Tsy manitsy ny vadinao. Ka tsy tonga ohatr'izany no tokony hanaovanao azy, fantany tsotra no ataoko anao tonga dia mivatravatra be ianao. Ka manafintohana ahy nareo ka. Hay le aza. Dia tohizo ihany ary io toetranao io fa ho hitanao fa any am-ponja ny hiafaranao anie e. Ary io varotrao io a, manomboka rahampitso efa mikatona io fa efa ho avy any ny ordre. Tsy mivoa intsony ianao manomboka rahampitso aloha. Tonga dia mijanona. Hitanao izany? Zohako izany. Hitanao izany? Izay no maharatsy anareo manam-pahefana tony. Ie, ary raha tsy miverina miresaka amiko eto ianao an, tsy misokatra io na ho mandrakizay aza. Ataovy rangahy izay ataonao an! Miseho mampihatra fahefana. Zay fahefana kely io no anananao ko manidy pavillon-n'olona anao. Hay, dia ho hitanao ary. Aoka ho fantatrao anefa fa ny vahoaka no fahefana sy ny teny farany. Ary ary ianao koa nge tsy hipetraka eo mandrakizay e! Sao mihevitra. Dia maninona? Misy fotoana ny hipetrahanao eo. Lasa rangahy mandeha any a! Salama Ngiamera a! Ary toa tsy miandry ampandrosoana akory fa tonga dia mandroso? Ka efa misy an'le kala vavy mpampiditra olona iny ao de nataony nandroso aho e! Zany ary mila mandondona ihany rehefa tonga eo am-baravarana. Fa ahoana, mipetrapetra angaha? Ie, misaotra betsaka. Tadidinao aho moa? Tadidiko ahoana moa? Taraina taty aminao momba an'le fofom-badiko iny e! Hazavao fa eto koa anie be dia be olona mitaraina e! Aza odianao gisa rangah fa tsy. Odiako gisa ahoana e? Fofom-badiko rangah le efa tao anaty sary le candidat mpifaninana iny a! Zay ve le resaka efa ela be e! Dia maninona? Ka tamin'iny izy efa olana dia zao mbola lasa olana be fois telo sa fois efatra. Koa efa vady nareo tsy k'ilay efa hoe vita vodiondry dia efa vita raharaha sa manakory? Eny e! Marina anie hoe vita vodiondry anay tamin'iny dia saraka. Satria izy maimay taty aminao taty de kay moa nisy an'iny hoe vototry iny indray le hanina ko. Ko efa zay ko efa samy miafaka ko inona ihany. Fa inona le tena tondia ingahy zany fa ingahy koa Eny ary miodikodina e, be henoy tsara, seta henoy be tsara ingahy ve aloha. manakoana. Ka nieritreritra hanohy hadingana indray izany hoe hiverina niaraka zany ianay e. Dia inona moa izany no idirako amin'izany Efa hoe e? henoy tsara aloha fa ianao koa anie maikamaika be fa tsy mba miha fanazavan'olona mihitsy e. Alefao e. Dia bevoka izy izany e. Izay ilay tena olana ko. Vao mainka tsisy idirako ihany. Tena misy idiranao mihitsy. Inona? Tena misy idiranao, enao mihitsy no tena fototrany. Vady ingahy bevoka ko ary okory. Ka zay ne hoa teneniko anao hoe henoy tsara e. Tsy efa mihaino aho zany fa ingahy ohatran'ny tsy azoko mihitsy hoe mamy rongony tany ve sa naninona. Any aminay ary tsa misy an'izany ko. Fa zao le izy hoa, anay mieritreritra hoe hanao raharaha amizay fa hivady kay izy ity efa misy kibo hoentiny hatrany anarina tany. Hoentiny ahy eto ko olona ao amin'ingahy ihany ko hoentiny ahy e. Le izy aloha tsary anah e. Hodry, ko de kidio anah? Oa za zany no heverin'ingahy hoe rainy sa hoe manakory? Mazava ho azy. Sao de efa ho adala? Rangahy ty a, ianao anie no nanadala ny vehivavy teto an-tanàna teto e! Tena hentsoky sécurité ngamba angaha efa ohatran'ny mihoatra fefy a! Ianao indray ve no hiady sécurité nefa ianao manabevoka vadin'olona ry ko no. Porofo avy a! Ianao, ianao anie no nanadala vehivavy rehetra teto an-tanàna teto anie hoa e! Ianao no naka azy. Tsy ary nisy nanadala vehivavy teto na ray ary fa anona natao teto iny izy teo atsapaka moa zany. Ie. Sy tirage au sort. Ie. De tsy nety le afera de najanona mba tsisy idiran'ny bevoka tsisy idiran'ny retraretra izy lazainao ty. Hatramin'ny fotoana iny izy ao an-trano sady mitomany no midelira, Mera! Gamera! Manampy ahy! Zao no teneniko anao tovolahy a, lasa ianao mandeha fa tsy enjeran'ny hatezerako eto, za koa be asa fa tsy elah rery raisiko eto amin'ity birao ty. Oadray rangahy ty, ianao efa manao diso indray ve mbola ho alaiko baraka anie ianao e! Dia tena ataovy ze tian'ingahy atao. Fa efa Enao. mihoatra ny fefy zany tenenin'ingahy zany dia ndana mandeha lasa mandeha zao dia zao a! Enao zany tsy handray tsy handray andraikitra amle Tsy zanaka anao e! rarahiko azy zany za mbola tsy niteraka, vadiko ary mbola tsy bevoka ao an-trano ao ko nen'lah ro taizako. Ndao ary fa ho ataoko peta-drindrina ty hoe Peta. vadin'olona bevoka an'ingahy Mera fenoiko ny tanàna. Ba. Dia te higadra ve moa zany ingahy io? Te Ia higadra? tokony higadra amzany tsy enao olona bevoka zana Dia vadin'olona. hitantsika eo fa angaha tsy mahalala. Ataovy tsara zany de Eny manaova e, foana any. fa na teraka koa aza io tsy maintsy ateriko aty amin'ny kaominina. Da aterina aty moa ko aty ny fanaovana copie ko. Atao ny copie de taiza ingahy ny zanak'ingahy. Aa, alefako aty ambaravaran'ny kaominina aty sady ampiarahako amin'ny taratasy ngoda be hoe io zanak'ingahy Mera. Ray de moramora tokoa ny mitory an'ingahy fa mpandositra adidy fa ataovy. Ia mandositra amin'izany tsy ingahy. Ko ingahy miteraka nefa ny zanak'ingahy aterin'ingahy any ambaravaram-bahoaka ko. Ndao ary fa hanao propagande aho manomboka rahampitso hoe ty vady aman-janak'i Ngamera tamin'ilay akitsapaka iny. Eny Ataoko ary e. tonga any amin'ilay vadinao io. Fa sao dia anaonao foana. Ianao rangahy tena manakorotana fiarahamonina mihitsy a. Sararako izay filazan-gasy fa diniho fotsiny izay teniko izay e. Ny anay any Ambalatavoahangy vao mitotona, vady tsisy mpijery, ny zaza miahaka, ingahy mihinana gagazo. Ko na hihinana gagazo ary tsy leko ato izay hiaritra an'izao fahoriana be izao mitaiza zana-baratra. Ndana amin'izay fa ny angahy aretim-po be tafahoatra e. Ndana. Eny ary e, ho hitanao ny tohiny. Ndana haingana e. Aza mijanona ela akory. Lasa! Mandreraka hisesana rangahy. Fa, fa inona ity ry Basile ity loza lazain'lah amin'ny telephone? Tena loza be, loza. Saika tsy tafaporitsaka tena sady niantso anao aho naleoko nankaty tsy vitan'ny telephone. Dia elah miantso iny ahy a. Atao hitanao akondro be le eo atsimo tanàna io, tao aho aloha. Niafina tao? Ie, efa teo saut tamboho aho. Fa inona le ty no manjo ny olona ao an-tanàna ao? Romotra ny tanàna, romotra, tena romotra be. Olona firy? Za vatako am tena fokonolona ray manontolo ko. Raha tsy inona lesy. Tena nitabataba be ny olona hoe avoay tao Ngambera manolana zaza tsy ampy taona. Hotry, zaza tsy ampy taona Manao akory. kolikoly, mangalatra tanin'ny olona, mampihatra fahefana amin'ny tsy rariny. Ô ry Basile a! Zavatra tsy azo porofoina izany, zavatra tsy misy marina na iray akory ary. Ah, tsa fantako aloha fa dia izay ro tabatabana e. Dia dia ry zalahy carte mobile sy ireo polisy anakiroa ireo manakory tsy hitako misy mpiandry vavahady eo. Efa ho tsa nahita an'izay aho aho fa tena natahotra aho dia tany anaty akondro tany aho. Tsy haiko izay izay niafaran'ny tanàna ao na potehan'ny olona na dorana fa dia nitsoaka namonjy aina ko. Dia dia hono alo ty a! Juliana zany aiza amizao? Ah, tokony hiaraka aminao izy. An? Dia tsa hitako zany ny amera. Ka inona moa maha lefitra an'lah zany tsy mba hain'lah mba nazava hoe tsisy zany zavatra teneninareo zany mba Ah ka mandamina. ko tsary afaka milefitra zany ako raha maty eo ah mbola tsa niteraka ko. Tena tsy hitako ze ilananareo, nareo zao mpitondra teny, mpitondra teny mera sady lefitra de tokony hoe hainareo ny manazava an'zany amle olona hoe zavatra tsisy marina io. Ah zareo sady miaraka lagilagy be no mitondra zamberolona reny eny an-tanana reny. Misy soratra be reny rangaha ty a! Banderole ry vendrana! Zamberole aloha Inona ilay fahalalako azy. soratra amin'ilay banderole? Tsa fantako tsony fa miala hoy Gamera angamba reny. Dala ialahy mandeha aloha. Fa zao fotsiny nahatongavako aty Gamera regleo volako fa tena tsa ho any tsony aho ka. Ho faty Miaraka ako. mihinana dia miaraka miaritra fa tsisy hoe volako fotsiny takosa ingahy Inona moa volana eo. nidirako an'izany iny? Angaha nanodikodina zaza tsy ampy taona? Fa angaha nisy nisy an'izany nga tao? Angaha nanao kolikoly? Nisy an'izany nga tao? Angaha naka Marina fa tanin'olona? mahatsiravina, nisy an'izany nga nataoko tao an-tanàna tao? Hita voamason'lah toko isan'andro tsika eo. Angaha koa dia avy eo tena hilahatra hiaraka amin'ireny olona ireny ianao? Tsy amenao volako a! Fa sao dia ho adala ve ry Basile ty? Vola vola foana, karama karama foana fa. Hitako amin'izao fa tena tsa mety mihitsy ny ataonao. Mampiasa fahefana fotsiny, ah tokony omenao vola ko ny olona fa ho fatiny ianao Ka mbola nga mbola hafanananao ihany. tsisy nilaza tsy handoa vola lah fa elah zao mitady hivadika, inona no tokony hidirany hoe fiarahako amle olona hitokona amzany inona? Ka anao niteny hoe miara miantotra dia miara kinina ahoana moa ny aretako an'izany? Ianao ingamera ianao manakarama dia omeo fotsiny karamako dia lasa fa tsy ary hivarotra aina Ka zany ze aho ka. hi-reglena ny olana zao no atao fa ny karaman'lah iny vita foana mandoa azy e. Hafa niteny anao ireny hoe mangalà ianao mpiambina tsy mety hay any ambesako an'io e. De ahako zany lesy ry Basile raha tsy nanao conférence taty de inona ny zava-niseho tao? Maty tao aho zany? Za vatako loko. Sao de manisy karibonetra kosa aloha ialahy ty? Rehefa tonga any ianao dia hitanao fa zay fotsiny no andehanako aty hoe sao anao dia tsy haverina intsony dia lasanao any ny volako. Vola vola lasa ary ro ato anaty vavalahy ty fa tsy ary hoe milaza vaovao. Sady milaza vaovao aho moa zany. Dia inona zany no atao inona? Ny atao angamba aloha raha mety dia mameno vola dia hody aho dia antsoiko eo ihany ianao e. Momba ahy lesy le vendrana, momba ahy zany hoe manakory aty. Ny tompo momba anao e. Ah, ito Juliana fa miatso. Allô? Allô? Efa impiry miantso anao tsy raisinao mihitsy. Ah ah, tsisy appel anao zany raha tsy vao zao. Ao rangaha jereo ny telephone, tena niantso aho. Saika maty taty ny olona. Tsisy appel anao zany hoa taty Juliana a! Fa ianao io aiza zao? Za zao efa aty andalana ho any Antananarivo, veloma ianao. Aza mba mivazivazy rangaha. Nisangisangiako amin'izany izaho ary saika maty. Miverina aty ianao fa miandry anao eto amin'ny préfecture zao. Tsy hiverina intsony aho. Na ianao manaraka anah aty aho na misaraka. Tena mba maty ve ndry e? Aza ariana rery aty aho ah. Zay fa maika fa za koa mbola hanenjika tôbila zao. Atao ahoana akia fa toe-javatra mety hitranga ihany izany e. Ao fa tsy maintsy milamina io. Sauvage be ry Ambohimanga anareo. Atao ahoana akia fa zay anie ilay fiainana any ambanivohitra e. Miverena fa mitony eo foana ireo. Tsy hiverina zany tsony aho ah! Tsy mahalala teny gasy ve? Raha hitady ahy dia any amin-dry mama any Antananarivo aho jerena. Eny ary, ao fa za mbola hi-regle an'io problème io aloha. Dia efa miomàna koa ianao fa dia ataon'olona maty ianao raha tonga any a! Efa potika aby ny fananana ao, trano may. Dray leretsy ô! Eny ary e, eny fa ao fa mifampiantso tsika roa dia soavadia. Ah! Ahoana zany Gamera, may ahy zany kay commune. May le ty ny tanàna, tena may aby zany, may ko zany ny tranonay. Fa volako aloha aza madorana ka. Aleo mba amenao ihany ny volako fa zay no nahatongavako aty ko. Ka volan'lah ao an-trano ao ko tsy efa mikila ve zay? Ah, atao miditra zany aho Gamera. Ray aman-dreniko zany zay manakory dada sy mama angaha? Izy ve dia sahy hikitika an'ireny olona fotsy volo ireny? Volako fotsiny ka. Hatezitra any ity farany. Raharaha be rankizy a! Fa misy inona ry dada? Ssss! Toy an'iny le fahamaizan'ny tranon'ingahy mera sy ny kaominina iny de feno gendarme zao ny tanàna de misambotr'olona hono. Fa iha zany no tena tompon-kevitra tamin'ireny zavatra ireny e? Tsa misy hoe tompon-kevitra fa de fampitaotaona teo fotsiny hoe ndao dorana ndao dorana. De zay. Zava-doza kosa moa ireny e! Zao zao a, Efa betsabetsaka ihany hoe ry voasambotra aza zao. Dia tsa hitako fa mitety trano hoe zao gendarme dia tena tsaingaly isan-trano aby misy olona tsy maintsy alainy aby isan-trano zany dia hoentina higadra any Antsirabe any tsy haiko na Antananarivo. Anay moa dia nisitri-belona tato an-trano fotsiny ry dada. Ka eo mihitsy zao mampitaintaina ahy ry reto inona ro hevitra fa tsy maintsy mbola ho avy ato amintsika koa zao ny gendarme. Hum! Dia ahoana izany? Za misy hevitra afa-tsy ny miafina aloha e! Izy aloha raha fahazoako azy ohatran'ny hoe tsy misambotra vehivavy indrindra ohatranareo fa le ray aman-dreny sy ny lehilahy zany ro tena hoe samboriny. Za vao saika hiteny hoe anay koa ve zany tafiditra ao anatin'izany ko! Tsara ao anatiny ianareo fa ahy mihitsy zao ro kendreny za zao manaraka io fahazoako azy. Andriamanitro ô! Dada an zany tokony afenina a! Ka zay zao ro tokony atao nefa Hiafina dia aiya? Dia ahoana Tsika k'aly aty tsisy inona hoe toerana zany? hieferana mankay a! Sa ho any an-tampon-tendrombohitra? Tsa mety kosa moa izany e! Ko Sa aiya? izao izao ry reto a! Mieritreritra aho. Mba misahirana kely aloha anareo roa. Hiafina ao an-tapenaka ako. Dia hanateranareo hanina marain-tsy hariva ao. Angaha? Tsa misy hevitra afa-tsy izay io fa raha tsy izay dia migadra any Antsirabe any. Alao Dia aloha raha ohatra ka izay. misy ny fanontaniana hoe aiza dadanareo dia teneno hoe ohatran'ny nisy fianakaviana narary hoe any aiza re izany e. Alao fa hitanay eo foana izay havaly azy fa zay, mety zay hevitra an'i dada zay. Zay zany, vonona amizay ianareo roa dia efa mba fahananareo ao aho zany ohatran'ireny mamahana kisoa ireny. Dada Ie. koa zany dia mbola mampime ihany. Ka tsisy hevitra afa-tsy zay ko. Eny ary e! Dia hono ary dada? An! Ahoana zany no azahoantsika an'le volan'le tany? Ka zay ko zao olana anakiray faharoa, karazany hoe sady very vola ihany zao tsika ro very fananana satria ny vola tena mino mihitsy aho fa tsy hanome intsony koa izy zao satria le le trano natsangany teo efa potehan'ny fokonolona aby. Tena olana koa mantsy aho efa niteny hoe efa nanambady an'i Roky. Efa niteny taminy aho hoe nanambady hoa izy dia tsy hahamety le vadiny dia izay hangalana an'ilay tany dia inona intsony izany izao. Andriak'aky o. Roky ity nefa mbola vadiko boribory ato. Dada koa izany manimba zavatra. Ka zay rehefa ry hevitra niresahantsika tato ko. Tena manahirana ity raharaha ity ka. Ndao aloha omano le efitra hipetrahako ao ambony ao. Diodiovy aloha fa vovoka be tahaka ny inona ao ambatra ao zao. Ndeha aloha maka kifafa ka dety a. Aia dada izany mikohaka be izany? Nareo ary olona afenina nefa heno hatraty an-tokotany ary izany kohaka be izany. Aia koa e! Tsy hahita kiala fa tena raharaha be le vovoka ato kay. Marina mafy izany raha tsy efa henon'ny olona etsy avaratra. Dia ahoana izany? Mba ataovy moramora. Ka tsy hita kohaka be ty atao moramora manakory ary fa androko koa ve mana avy ataondroko manao fanahy iny e. Hivoaka eto ary ny nafenina. Ka inona zany sao dia jerena fanafody aloha zany tokony atao. Fa inona zany tsa zakanareo ve le ato? Tena tsa mety hoa. Tena tsa mety. Dia ahoana zany ny atao? Za ary ty tena maty sempotra ato aho raha zao no mitohy ko. Tena marina. Dia ho tratra ato koa raha zao no mitohy. Aha, zao no hitako fa mety. Ijereo fanafody kohaka aloha malaky dia malaky adroky. Draso ary aloha le sarika Aline dia andeha anie e. Raha zao no tohy tratra mihitsy tonga dia mitranga ny afenina ko. Dia mba ataovy moramora anga moa aloha fa ho tratra e. Tapeno tsara le vava. Eny eny e. Zay. Atao araka izay mahamety azy. Lasa aloha. Ny tena olana koa nge le setroka hatrany ambany miakatra aty amiko aby dia. Ao fa ezahanay avoaka rehefa mahandro hanina fa zay aloha fa lasa. Tena ohatran'ireny mievoka ireny aho ato ko nga hita. Zay. Oadry. Fa inona koa ny ataon'i Kianaivo eto? Ary ity mba sanganehana hoe fandroko ve izany ny telephone nefa ohatran'ny tsa mitazona n'inon'inona akory? Inona ny hatongavan-droky aty aloha fa tsy ary izany ny anontaniana eo. Ia le niresaka tamin-droky teo? Ia no hiresaka amiko eo tsa misy? Nisy teoko, avy eky ahy eto dia andry ery tazako tsarako. Efa hoe tsa nisy an'izany teo. Bordety a! Mampiakaro pot kely aloha e! Azelazela fa poritra a! Hay dada asa! Tsy salama kay izy dia nampiakarina eo ambony eo. Ampiakaro tenisany any ambony any izy nefa tsa salama! Efa herinandro izay. Ohatran'ny hafahafa izany firesakandroko izany. Azelazela e! Izany koa ve dia feon'olona tsa salama i? Mangina angaha moa kah fa mipetraha aloha teneniko androko ny marina. Hitandroko le korotana be nandoro commune, nandoro ny tanàna, ny ben'ny tanàna ireny dia nafenina dadanay satria mangina aloha henoy. Izy anisan'ny lohandohan'ny nitarika an'ireny dia sao dia alain'ny gendarme ao. Hay! Oay kely oay fa variana be fa aleo aloha ateriko haingana ity pot ity a! Dada koa any izany! Karay vao ambany ao. Avy mahalala inona e? Shh! Io le pot. Fa inona no ataony aty? Tsy ahafantako fa dia efa tsy maintsy nitsoriko azy ny marina. Aia koa e? Eko anareo ve miantsoantso be ery? Ka tereny zava-misy ko. Dia izay aloha fa dia efa fantatra ny karay vao a. Dana aloha midina zoky haingana, dana aloha midina. Fa inona kiala ty ataonareo? Mampijaly olona. Maninona kah? Fa angaha tsary henonareo hoe efa tsary misambotra olona intsony ny zandarme e? Ohatry ny efa tsary misy intsony izany izao. Tena marina ve izany? Tena marina dadanareo mbola hivohanareo ao ambony ao ihany farany io faty. Anay aloha tena matahotra kah! Raha lasa eo any io tena loza! Avohay tao kah izy fa mahanena fa tsary misy tsony hoe zany ah! Efa lasa aby ny gendarme sy ny polisy. Tena marina? Ah ko vi de handainga amindroky tena mba ino ny tanako hoa. Tena fotany? Ka ladety ty koa nama. Ie, dia misaotra an'Andriamatoa Governora aho izany nanome an'ny fitenenana. Dia hitodika aminareo vahoakako indray aho hatreto. Haiko hoe misy aminareo mbola malahelo aho, misy aminareo akory mbola tezitra. Fa ny zava-misy moa izany hakana lesona dia hanitsiana ny ho avy. Izay izany aloha teneniko. Eny hoa, fa henoy aho aloha fa hiteny. Nisy ny fananana iombonana potika ohatran'ny kaominina, jereo ty nanjo azy. Mba mety ve zao raolona a? Zavatra tsy misy marim-pototra aby ro iampangana ahy. Tsy nisy zavatra nataoko ry naharay akory ary, tsy nanolana aho, tsy nangala-bola tato aho, tsy nisoloky aho, tsy nampiatra fahefana zany akory aho fa mbola nanao fitiavana ary aho teto, naneho fitiavana. Fa ny takonana be de le mbola le raharaha tamin'i ry ihany. Zay efa nifonako hoe tsy nety le izy ka mbola ho averiko raha olona mifonana. Mifona ary mbola iny resaka fitadiavam-bady iny ihany le mbola problème be hatreto. De faharoa tsy vitan'izay fananana iombonana ihany ry potika fa ny tanàna koa potika aby e. Ny fihariako sivanareo daholo. Mba ataovy aminareo ny hoe toerana hoe raha nareo niharan-java-dotra ireny dia malahelo ve ianareo sa tsy malahelo an? Tena te hitomany aho raolona, te hitomany aho. Ahoana moa ro fomba hanambadiako ny zanakareo rehetra reo? Fa na nisy anaka nalaiko anie tao dia tsy maintsy mbola ho tezitra ihany koa ny tary ankilany e! Fa dia iny ah iny zolahy Juliana fa lasa iny efa lasa Antananarivo tsy nety niverina koa. Faly anareo sao satria lasa le vadiko. Faly ve nareo? Eny e! Zay zany moa tsa maninona fa io moa zany le fahorian'ny sasany de efa le sasany tsa maninona. Zakako ny fahavoazako. Very fofombady aho a, very fananana tsy maninona. Fa izaho koa vaovao mahafaly be koa ty resahako ty. Efa io ny camera voatendry avy any ambony Isolohafa. Tsy henon'ny prezida zany fa iny any izy any Ambohitsirohatra e. Dia maleova malasana anao Andriamatoa Mera vaovao a, hiaraka amin'ireto vahoaka Bemokondo ireto fa ny ahy vita. Aleo aloha hazava a! Asehoy eo raha misy zazanaolako. Dia izao faharoa manakarak'izay, ny olona le efa resa gendarme reny a, tsy za no hitory an'ireny fa zavatra nataony no mivaly aminy. Dia marenina aloha le olona efa mivoaka ao, efa tsy misy any anatin'ny viol ao intsony efa navoakany daholo, za nanao fangatahana hoe avoay reo olona reo fa oloko reo, fa tsy nanagadra olona zany aho fa ny atao no mianjady aminy. Dia zay fa hametra veloma aminareo aho. Veloma ry Ambohimanga mafy loha. Ben'ny tanàna. Nahenoana ho an'i Solofo, Hery, Tahiry, Eddy, Eva, Simonette. Domony, Sahondra ary Aina.